Zao izy katekista e. Aha, nakory? Asaivo mangingigny hely vahoakan'Andriamanitra reo fa antsika io boka fa tonga amle tany agnanaovantsika lasy zany. Ya, ndao za hampangigny zareo ary. Ya, tonga de fandabaka anao. Ô tanora, zao izy e, antsika io tonga am tanagna, dikan'izany mangingigna hely antsika fa misy raha volagnin'i pasitera amintsika. Ya, zao zany antony nagnirako katekista. Antsika moa zany efa tonga amin'ny afakaiky zany, afakaiky amin'ny tonga fahitra amin'ilay tanàgna zany. Ka zao zany raha ambarako antsika e, antsika zany mbola tsy antsika zany tanàgna ty, ka antsika zany tokony mailo aloha voalohany, satria tany andehanantsika ty zany mbola tsy haintsika, ka noho izany mila mailo zany antsika, dia antsika amin'ny tanàgna ty sady andeha hagnano pique-nique avy eo andeha hagnano fitokanam-bavaka, ke zany no diantsika ty zany. Ka le raha diantsika ty zany tokony zay zany atiantsika fa tsy hagnano raha hafahafa zany atsika. Mazava amintsika moa zany? Ka zao izy président e, président ny chorale zany, ankigny aminah zany fikarakaragna ôlo reto, anah zany magnambara raha tokony atandreo, mitari-dalagna zareo, fa zahay moa zany mbola andeha am président fokontany am tô tanàgna tô zany angataka toeragna hipitrantsika aketo, zay zany antony dianay am président fokontany zany. Ya! Aza matahotra nareo ray aman-dreny, pasitera sy katekista fa voafehiko ireo tanorantsika ireo. Fa na zany na tsy zany ndraiky, aiza hela loatra reo fa andry miha mantsagna manjary tsy masaka hanigny mantsagna eh! Efa haintsika jiaby fa tsaramaso rô niandraka ary nifanaragna tany eglizy tagny. Ke aketo zay mandigny amin'ny alalan'ny hiram-pideragna sy hosoko fideragna no andrasanay anareo aketo. Ya, zay misy tokony atanareo, magnano hira fideragna amizay zany mbô lôsy masantôko jiaby, fa zay moa zany tsy ela zay agny defa mipody. Ody, ody e! Mandroso. Salama tompoko ô. Salama e. Kabary avy tagny? Aha, avy agny tsisy kabary e. Ya. Misy raha diagna aminareo eto zay. Ya, izy io moa afa haiky raha tiana tongavagna io satria moa rehetra re niala tamin'ny tanagnanare tagny reo afa hitako ke ke aty alamegna re dôko aty alan'ny karandoha rôhogno amiagna ipitrahanare dôko e fa are ndraiky kô tafidriky amina atiala io aka misy vôdy madiro be zay eo aka mifehy lambamena Tandremo re tsao magnantso Zagnahary fô fagnanjoko zio are hazondraha eh. Ya, matokisa ndraiky anao président fa arahanay zany. Farifaraiza moa misy aty alan'i Karandoha zany? Ya, are zay kô magnaraka igny lalagna mazava be igny tsisy lalagna mazava akekeko tsy lalagna mandeha akagny. Magnaraka igny mihilany atsimo amin'ny lalagna mazava be igny are tonga de mitsôfotro akagny. Fa tandremonareo tsy magnaraka raha volaniko zany fa re hazondraha reo. Tsy mahazo minday akoho are mitsofotra akagny avy aminjay tsy mahazo magnantso Zagnahary zany koa fa nanjoko vody madiro volagniko zany. Ya, matokisa ndraiky anao amizany fa arahanay zany le fadintaninareo eto ary zay ko moa zany vognoko zany hiresaka amireto vahoakan'Andriamanitra zay indesinay avy tagny zany amizany fadifady jiaby nivolagninao teo zany. Fa zao ndraiky izy e. Aha. Izy kô misy raha ndraindray ho tsy manjary hanataranareo akagny, tohagny misy fanafody tô hameko anao mbô miaro anareo akagny. Ah azafady président fa zay tegna tsy magnano io eh satria o zay zany efa misy raha miaro, Zagnahary vavanay zany mamonjy zahay zany fa zay tsy magnano hody. Ke raha tô zany tena tsy raisinà zany? Tegna miala tsigny président eh, tegna tsy raisinay azy. Aô, ya e, amian-dalagna basere ô. Ya! Zao izy e, antsika io moa zany efa tonga amin'ny tanàgna. Ary antsika moa zany efa nahazo lalagna koa tamin'ny président fokontany amin'ity tanàgna ty. Ka zao zany ny hafatra novolagnin'ny président fokontany ndre teto. Voalohany, antsika zany, hitanareo vody madiro be io, vody madiro be mariny antsika io. Antsika zany tsy mahazo miantso Zagnahary mariny zio. Azontsika jiaby zany? Faharoa magnaraka zany koa, tsy azo indasigna akoho koa zany e! Amy tanàgna tô. Izy koa misy akô aminare ka sakavy ala lavitra. Tegna aria lavitra mitsy zany fa tegna tsy manjary tongasogna akô. Zay zany hafatra nivolagniny président fokontany ndre teto zany. Azafady Pasitera a! Ny anton-diantsika aty ohatrany hoe andeha hivavaka, ary tsika zao a, kristiana daholo nefa hoe misy resaka zavatra fady zany. Raha amiko manokana aloha zany a, ohatrany tsy mety e! Hazavao tsara mihitsy fa ohatrany tsy mazavazava le izy no tena marina. Ary mba aiza moa ny finoantsika e? Za eto mba manontany. Zao izy ranabavy, izy le efa nivolaniko taminareo teo igny. Voalohany zany, am vody madiro be zany, atsika tsy mahazo miantso Zagnahary mariny zio. Faharoa magnaraka zay zany le akoho teneniko teo zay. Tsy mety amitsika zany mitonga akoho amzio. Satria zany tegna ny feperan-dre mafy zany. Tegna fadin'ny tany aketo zany akô zay. Ka noho izany, na dia tsika hoe mpivavaka zany, marina zany zay. Ka tokony hitandrigny fô zany atsika amizay hafatra nomen'ny Tompo tanàgna zay. Aa! Dia ataonay ahoana moa izany ry Pasitera ny tsy hiantso an'Andriamanitra e? Nefa hitanao fa eto amin'ity vodina voamadilo ity any izao ny toerana mba afaka hitsangatsanganana ary toerana mangingina afahanay kristianina tanora mivavaka tsara. Sady fantatrao tsara fa raha ohatra hoe toerana tsy mangingina, Mety tsy ho concentré zay rehefa mivavaka. De momba an'le akoho an, betsaka mihitsy ny olona ao zao no tonga an'le akoho. De nefa hoe misy fady akoho tampoka le toerana. De atao ahoana zany reo akoho reo, ariana? Zao izy an, antsika io manko zany tsy miaraka tsy mitovy zany le finoagnantsika, azonareo tsara? Zay mahatonga za hoe minainagna aminareo, maromaro amintsika io boka mety mbola tsy ampy finoagna tsara, ka zay mahatonga za hoe mitandrema fô zany antsika Mba tsy ino tsy voarazana. Tsy tsara zany atsika lasa tantsika akato nefa ndraiky atsika raha hafa ndray raha mahazo atsika ka zay zany tsy tsara ka zany mahatonga za miteny amitsika hoe mitandrema fa fa atsika io misy tsy manampinoagna zany zay. Ah saika tsy hiteny ihany aloha za pasitera sy katekista satria atsika toa baka mandeha am tany tsy fantatra. Anareo teo baka nivoalagna hoe koa tsy ampy finoagna, mitandrema, salasala amizany satria mety misy fady ny tanagna toy. Ka sao de tsy mety amintsika raha zany Pasteur satria tsika anie olo mivavaka e! Inona tokony hitandremantsika raha magnanjany? Roasintsika devoly am vodiny madiro io ialany zany akeo mba hitonga fahazavana am tanagnandreo aty le raha mba mitory filazantsara tsika amizay fotoagna zay. Marina anie zany e, tegna marigny zany. Tokony zay mitsy atantsika fa fa tsika io moa zany maro araka le teneniko teo igny. Tsy hitovy zany le finoagna anagnantsika ndraiky le anagnanay zany. Ka zay zany mahatonga zay mampitandrigny antsika fogna hoe mitandrema ihany mba tsy ho voarazany lasa atantsika aty nefa raha hafa ndraiky zany mahazo antsika. Zay izy président tanora e! Ajanontsika agny zany resaka igny. Fa manakôry zany fomba fipitrantsika am tanàgna eto? Ya, lalahy jiaby manangana trano lay de vaiavy sakavy mikarakara fitaovagna andokisagna satria aty ala misy antsika aty. Ne problème ne tsy anay tany angalagna rano aminay aty ala tô e, asa aiza? Aay! Raha mikasika izay rano zay zany, hitanareo ry misy vodimanga ry? Ry vodimanga ry! Ao zany efa misy vôvo zany eka angalantsika rano. Moi tsy ndraiky misy andraha manontany Rabebe. Tsisy raha ataorantsika ka, zay efa nanda tam président ndre tagny, afa nambarandre zahay aby raha jiaby, tany angalantsika rano, tany isiantsika jiaby efa nambarandre zahay ke ary zany angalantsika rano giahiny zay. Ah azafady koa ny Raissa, vetivety kony ianao. Ahoana zay? Ah sakavy tarito vaiavy namanao sasany reo mitsitro môtro akeo fa andro io bôka miha-matsanga tsy masaka tsaramaso io tsika azon-jaka aketo. Pasitera ery katekista reo raha tsara misy raha atan-jareo fa Efa magnanio hoe jare ve ampivory zare rehefa avy eo. Sakafo tsy tsofy motro de sakafo velokisa akeo koa le tsaramaso. Ya, zegny e! Première voie jiaby direct mandeha mampirehitry môtro, deuxième voie ndreky mandeha mikaka vary sakavy atake pareke raha jiaby. Zao izy madama e. Anah zany mbola ranamaso hely zany reto tanora reto, vaiavy reto zany. Tsao zany magnano raha hafahafa, magnano raha tsy mifagnaraka am tany tô na magnano fitiavagna ambadimbaty egny zany ke aranamaso zany zareo, anah mitariky zareo magnambara raha tokony atandre zany. Ia, matokisa ndriky enao amin'izany fa zaha hagnaramaso zare ko zany raha ampanahiragna ampisy problème vogno za hagnaramaso zare. Arahamaso tsara zany re tanora reo. Tsao magnano raha hafahafa. Manjary magnala baraka antsika kristiana zany zay. Antsika kristiana Nefa sasany misy magnano raha hafa. Avy ake regny tanora lalahy regny koa, araha maso koa zare sao misy migiaka toaka, misesitry, tegna araha maso. Ea, zany ndreky iezako sady za dia agnatô anie tsy ndeha agnano plaisir fa ndeha hivavaka e. Ya, ahoana zany Pasitera? De antsika moa zany araka ny volagnina teo de misy programme ataontsika zany. Ino zany le toko sy andininy entintsika amin'ireo tanora ireo? Antsika zao moa zany mandiniky le resaka soratra masina de ino zany mba zavatra mba tokony entigny aminjareo zany mba ahafahagna hampahery zareo zany. Misaotra anao katekista amizany. Zavatra ampianarintsika zare niany zany mikasiky ny fanetren-tegna. Zay zany no ambarantsika amin'ireto vahoakan'Andriamanitra zay hoentintsika reto. Aminjay zany zareo mba mahay manetry tena zany. Ya, zay indrindra mihitsy tegna mety aminjareo izy io. Satria moa zany antsika io moa zany tonga am tanagnan'olo. Indraindray aza misy manandra-tena aty amin'ny namagna samby namagna ndraikindraiky mety hampiady dikan'izany dia tsara zany lesona zany manjary andesintsika aminjareo zany dia antsika io moa zany mandiniky le soratra masina dia zavo tsara mba hoe mifanandraiky amin'izany. Zay indrindra mintsy, tsara zany antsika kristiana mba managna zay fanetren-tena zay, tsy manandra-tena fona fa mba mahay manetry tena, antsika io moa zany am tanagnan'ologno mba tokony hanagna zay fa indrindra antsika samby kristiana ato zany tokony mahay zay manetry tegna zay. Oa, ah, Ztima, ary moa olona mailagna môtro ity io? Ie, fa ahoana? Ah, ato vao tody boriky any maimana ry môtro io. Tsisy briquet aty fa any amin'ny vadin'ny pasitera. Oa, ke nagnino moa izy namegna izy akagny? Fa ataoko inona aty koa moa briquet e? Oa, Anao le mako tô sesina ka teo baka zio. Or brouillon a! Tsika ve efa mitokam-bavaka aty anaty ala be mikitroka aty dia mbola sigara ihany no entinao aty? Mba eritreretinao moa fa pitsika afo kely amin'io sigaranao io mety handoro tanety? Zany nga tsy fantatrao? Ary zao koa tadidio brouillon a! Fa io vatanao io ne tempolin'Andriamanitra e! Fa nga zany adinonao sahady? Hehe! Marigny ndraiky zegny Za aza torana teny aketo e! Zah tsy mahalala zegny raha hoaniko ty, tô filana ara-nofo zay ty tanà i, tô tsy mahadoro tanety zegny tô, na de ndraiky nampiretina maro be reo tsy nadoro zegny ke raiky hely tô sigara ka alefako olo. Ke izy mba fa briquet zay de briquet ho akeo. Ie, tsisy briquet eo fa briquet anakiray ihany no nentina avy tany an-tanàna tany andeha ho aty. Anda basy elaivo amin'ny vadin'i pasitera agny raha zegny. Eish! De inona no teneniko anazy eo hoe ataoko inona iny? Oa! Zegny zay fa raha tsy hainao, volagno aminazy. Ndefa atao ndraiky briquet igny hoa fa ampiretako moskito fa managna dary be aloha ao eh. Tsy hitanao ve andro atoandro be io e! De izy ve de tsy hisaina hoe andro atoandro be io de hisy moka mandehandeha. Amin'ny vody kakazo edy boka misy elo zegny. Aa! Ndany ianao maka anazy any raha ohatra ianao te hifoka sigara fa za aza adalainao amin'izany ka. Ary atao basy izy ka ve mipireto amin'ireo motro mirehitra be nampiretinareo? Aa! Ho eto aty ary fa tsy maninona e! Ary anah malakilaky fa zay fa tezitra zay tanà io. Ie ary aza mandrodona be koa fa za ary efa ndeha hampirehatra ny sigaranao mbola rodorodoninao ihany. Aa! Tss! Zao zao ny olona lasa mpanota mitovy aminao, ianao nefa mpanota any de zao lasa miaraka manota eto tsika. Anah no malakilaky anao any ka enah zay mo hagnano nahita paradisa zegny edy? Oa! Malakilaky oza! Fa ino mô raha atanao ankaiky ny vilagny hoe anah mo tsy maregny mafana motro be. Aa mindro afo kely fotsiny aho vadin'i pasitera. Ary ino mo raha mitagnana anah io? Anah io tsy ho adala, ndeha hivavaka koa ndeha agnatô fa tsy ndeha hagnano plaisir magnan'io eh. Ka hitanao, izy ity ne tsy anahako ne fa nirahan'olona fotsiny aho nanao anazy. Tô tsy maintsy ambarako pasitera moa satria anareo tanora vaiavy edy ndrô lefaka aloha ka tsy par rapport ny lalahy reto tsy maintsy ambarako pasitera tô. Ka zao ne tena marina ry madama pasitera e! Izy ity tsy hoe anakony akory fa za nirahan'i Bruant handrehatra an'ity sigara ity fa izy hono matahotra be mihitsy handrehatra an'le izy de za manko mbô tsotsotra ihany de za nahatonga anakony hoe andeha handrehatra an'le sigarany. Nihinjovy koa izay hafana be takako zay mampirehitra azy ika mbola ny misy nihin'olon-kafa koa. Esy kay! Aminakahy raha indray sa aminao e? Za ndraiky volagninao io fa za tompon'io sigara io. Fa tsy inona indray raha tsy ianao no tompon'io sigara io. Eh, amin'ny tagnanakahy izy sa amin'ny tagnanao volagniko? Amin'ny tanako. Aoa, zakay ho any ninao, anah ndray manota ndraiky, za ndraiky angidina magnano raha magnan'io. Hein! Ka mba nalefaka baka zaho i. Ka zalavenareo koragna tô e, amesy tô sigara tô ndesiko am pasitera akagny. Ty ary e. Amesy ty. Aa! Miala pas zany ianao ry Bruant a, rehefa tratra akony de lazainao fa anah akony le sigara. Ehe, i Fena sigara naka tegny e! Inona? Oa! I Fe volagniko! Ianao androany aloha de maty eo fa za indray de tsy hividy sigaranao zany e, de efa teneniko zany. Ehe, ataovy agnatin'ny lohanà akao, very ny vola agnatin'ny poketranao akany fa zaho, sauf que tsy tiako raha tanà igny, i Fe sigara nakà. Hay, raha misy vola very ao de enao, sady enao koa olona midorororo be, te hihinana sigara de aty anaty ala aty, sady mbola za koa nirahana anazy, maninona raha te hifoka de enao no nandreratra anazy tany. Ah ah nandao agny eh! Zany jery président ny foko zay fa fa mandeha revonjare zay zegny aty ala mitohy zare tsy miboaka eh. Ie, andeha mihitsy. Ny roasina ihany no mody. Anao karaha mitana vera ela rô ah. Zay boka rô gravy manga to matsiko tsy maintsy mbola hiambigny sira avy amy vaiavy igny rô eh. Ah izy fa avy igny izy. Anà malakilaky eh. Efa avy efa voasitohigny be ntegna. Tô siranare zegny, arere zegny efa maimay o. Nice! Inona fahagagana nataon'ny Tompo voalohany tambony tato? Namadika ny rano ho lasa toaka divay. Tsy maintsy migiaka malaky jiaby aty amin'ny fivavahana anaty ala aty. Zay marigny izany ry grand maître a! Ino ma koragny ry pasteur sy catéchiste ama ambony akao iny? Hum, mikoragna resaka ditiditry atantsika akato zegny. Ary hainare nahatakaragna sigara ko ny Brianka fa azon-draha ndraiky vaiavy araiky igny e, natanjareo izy nihinagna azy. Tsy mba misoma film ry zalahy za. Tena tsy crime mihitsy a! Za aloha koa miaraka am bandy karaha regny tsy roasiko regny fa tsy mahay mirevy. Sarobady. Tsy mba hain'i ry zalahy hoe rehefa mandeha anaty ala magnatô tsy maintsy misy ihany le droinky droinky. Ah marina lehilahy grand maître, ihany ny foizako miaraka aminao. Zao ô ô raisanao mila migiaka hely koa anao. Ha ataoko ino hinagna raha magnano io. Alou tsy maintsy migiaka rô. Ana niany tsy maintsy migiaka fogna an. Ary ino anararonay ty koa rô tsy migiaka anao. Zao ko nde agnaty sira nareo fô de kôtô eh. Aa raha vao magnaty sira ndamare migiaka koa anao. Ya, marigny zany. Io io tapaka vera io gianao io. Na izegny membo. Zaza la tsy nignatô eh. Eh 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 azo atao rô membo raha gianay. Zigny boka amiako mafy zigny mangalefako olo. Eh aiza popoky io gianao io. Oa zaza la tsy nignatô tô tsy tafa eh tegna marigny. Alo toreko orognonao ve izy voateligna alo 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 ao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Eh eh. Eh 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 aiza haroharo akagny le raha. Misy olo avy zany hoe avy ndray eny manao karibo. Andraso izy ataoko ambany raha ato. Ao tavoahangy io tavoahangy raiky io ka. Vaiavy tako mbosy karaha vaiavy sarisarim-bavy fô. Kia kia oa karaha reto mo raha fety mo ato sa ino? Ah io ma le bandy ty. Avia anao eh. He karakory? Ke kabary ambony tao karaha misy resaka sigara tahaka zany rô. Pah! Zay nitady tsy raha nagnino raha tamin'ny sky. Wah! Eh moa raha manjarinjary ka nare ty karaha ataoko fa miova lela ato feo karaha fa tsy normal tsisy raha miboaka karaha fotaka foagna. Ossy! Karaha fa mitoaka ndraiky vavan'ny Raissa to. Anaty moa migiaka koa. Za ko natanjare forcer ninagna raha to. Eh eh tsy forcer io a! Fa sitrapo. Ke karakory rô? Alô abako sa tsy abako? Ô ry Paoly e, ameo anazy raha igny e. Ya, izy tiako ny tegna ambarako olon-kafa e, ndraso izy tô boakako azy. Anare ndre karaha fa samy mamo ke magnankory eky reto niankondi nambary matsagna akeo. Asitsika hosoko gia, a magnano hira maretsika miakatra tanagna avy eo sorogno baka zare defa raikitra fa io fa tsy azondreo odigna e. Ia, Zay ndraiky aboahy kiraha izaho giaka e tsy olo mikonty raha magnanjegny olo ampiany zagnahary aby olo jiaby. Alefaso ba tsinontsinona ra Brian. Zay de ra Brian zay. Zay. Alama tsy minday vaiavy première voie regny mitsy avy agny rô. Azôvy an azôvy. Ino koa moa question karaha zany. Anao mamamo, anao niantso i Mosara eky, regniregniky anah zay miaraka am vaiavy regny. Tandreo. Oh! Fa mosary anah io mba tia za fô ela be io. Ataovy regniky baka. Ampia toaka za zay. Vaia volagnina zegny ka mbola manasa vary zany ialahy tao e. Mandoky. Mbô firy eky antsika tô niany homagna rô? Ehe zany kontikonty izy tako sy désert akeo tsy haiko eky e. Ara pasitera ndraiky ara pasitera ndraiky katekista igny efa vognono hampianatra sôratra masigna amintsika akao. Anare amin'ny endriky fa magnano ita. Ah, eo tsika mahita izy e. Fa misy raha tsy azoko honogno fôna fiarahamonigny ty. Ino ma raha tsy azonao honogno rô? Ino marigny moa fa de any aty ala tô rô? Zy ma zegny a, zao izy e, tanao amin'ny vody madiro be fôho lamba mena rô igny, tsy manjary ivavahagna zegny rô ary tsy manjary agnantsôvagna Andriamanitra. Ary zany niany tako mahamay zany niany zany tsy dikany aminah. Ary avy eo koa akôho tô fady zegny amin'ny aty ala tô mitsiny fady akôho reto ampidirigna avy tagny. Ary za zay andeha pistolet ny akôho eh. Pistolet! Haha! Efa voahota fady tanagna ty raha azoko tsara. Godantsika rô vody madiro zany zavako zagnahary be miboaka aké zany edy rô. Zay! Mahamay izy niany. Raha fa voajibajiba fa kisto eh. Ke ho anà moa raha zegny fa tsy ho anà. Ve aiza niany koa helahela raha tanjare niany tsy eto maso ka vary hoany ke tegna marigny. Refa tsy hoaninao ambao eto atantsika tsaka eto e. Tegna zegny marigny. Avy eo izy andeha mivodin-drano mitsy za mihinagna azy avy eo. Praiky tsara aminazy fa tia za Jesosy. Ya, dimako toaka koa raha ivy. Azala, afa manomboko tsy voatandrigny ôlogno aby regny mintsy lehy fady nam- nivolaniko taminjareo igny satria o misy ninday akôho mintsy zareo aka, avy aminjay koa aminjany gangagno aby nindesin-jare reo karaha hitako renindreniky higodogna vody madiro, hein! Eo eky reo ai, za sakavy miala tsiny aminare fa efa vita zay ny adidiky aminare, tsy hainjay tsara be bôka mavisaora izy koa miboaka aminjareo akeo higodogna zare. Tohaniko ne misy sigara tatrako tamin'ny skay nampirehitra izy tô tarô tamin'ny môtro tarô. Sigara iky? Ia, sigara izy nafitery efa tatrako izy nahiliny amy brillant nataony hoe fa tsy za koa no zizi nisehitra izy tô volagniny fa brillant volagniny. Teo aminjay zare roa fanolatoloka taminazy tô. Hein, misy raha hafahafa zany atandreo akagny. Ary aiza président ny chorale aiza? Na président ny chorale zany edy tsy hita voalohany na izy tsy hay tany misy azy ey. Dikan'izany zany président président ny chorale igny zany miray tsikombakomba amindreo zany izy. Mety misy raha tandreo ambadibaty egny tsy mazavazava. Matoa izy tsy eke zany izy namandreo magnano raha zany eka. Nda izy tadiavinareo. Azao mô namako andia tady zany. Nda nareo ry katekista mandeha mizaha zareo agny. Ao ary, ambilaza ny zaza zareo akagny. Fa anao madame pasitera, anao mijanona ake fô ambilaza ny zaza zareo. Ia. Ary zao moa vahivay raiky io mijanogno mandoky tsy ary mandehandeha. Liana zy. Antsôviko izy. Antsôvo izy. Oa Liana a! Nanao akory va madame pasitera? Aha, anaboka ve tô fa izay mivady zegny hiresaka aminao. Eh eh, avy raha. Aa tsy zany boka moa zay isany agnontaniana aiza loatra mo tanora namana reo karaha tsy hita zare. Aha, iareo teo nge nivolagna hipahy taiza ao, lia iareo nanjay tsy ary niherigny. Nandeha zoma ty, jusque zay mbola tsy tonga, jusque hanigny jiaby efa masaka, sao zany anah mbô misy raha fantatra fa vonivonina zay oe. Ambarà ny marigny. Aha, tsisy fahafantarako zay ge a. Nao ny haiko zay nambarako anareo fa tsisy raha haiko na raiky. Mahagaga baka zany azomaty ndragno nalaindreo ze efa mifiry afa masaka raha jiaby zare mbola tsy tonga. Dikan'izany zany tegna misy raha hafahafa tandre ambadika igny. Hum raha azoko tsara tegna izay mintsy donc eh. Tsy ndraiky hohaniko ngiahy raha agnatin'ny sakinakahy tô niany. Ino moa raha nindesina avy tagny e? Ehe, akato ndraiky misy écho hely zay. Moaga fa de agnaty ala tô dohanà magnankôry ake tsika niany. Anà rô kô tsy hihinagna mivolagna e za tegna fa tia hihinagna tsy hodigniko ny tô Za niany. zany boka mosary mô tsy hay mô tsô de godany kalalitran-draha fô boka akato. Ary anà tianà hifotintinagna ake, zegny rô tsy atakaloko hegnanakahy e. Ye hoanigny fô izy tô ô. Firy moa zoa? Ah, maromaro ndraiky ndesiko tato. Ah, za mbô ome maromaro fa za ndray ty hinagna. Mbo hitanà misy raha mikatsikatsa eky zegny tsy ndraiky misy ôlo havy. Azo koa zany, avonio e, avonio sao de pasitera fô. Oay! Aleloia! Magnino moa nare mampatahotra olo be magnano tô e? Ay mba nareo milamilana torako agnaty ala ato. Zahay aty hihinagna kale. Anà tsy efa mamo koa président. Nice! Tsy maintsy mandeha ry rivo refa anaty ala aty fa i raha vao hitan'i Pasitera tsy tafa aty e! Magnankory eky reko hitan'i Pasitera akagny, tsy diran-doza. Ampigako koa izy koa tsy mahazo ny raha io. Olo Pasitera! Iry mba ho an'ny akoho lastep zy? Ia akoho e! Oa! Tegna fa tsisy raha manjary eky mifadisika akato tegna fa nanota be tsika jiaby akato e! Atsika andeha vody madiro be eky atsika andeha hivavaka e! Ary hoe eglise tsika manomboko niany fampiatsika hodiantsika tô! Eny ary e! Ndao antsika e! Hilalao! Oay! Atatsika eglise eky vody madiro be tsy manjary vavaka rô! Alao tsika zalah! Oa! Handeha e moa re io e! Tonako anaty ame zao tô! Oa! Kiajijare toa kamo hanao raraha ino ma izaka iliza reo avao fa tsisy te hanao raraha nareo fa milay avao. Ino? Zay zay takamo. Mariny koa ny zegny zay zay takamo. Mbola okena. Ainareo na mivolagny fa hipahetahy io jusque izao mbô tsy mipoly avao jusque hanagny io fa masaka hanjo mora avao zao nareo. Le tentendakanigny fokony be ry setria amin'io e, zay tsara setria amin'io aby. Tegna marigny zay malany hanigny. Ha izay ty vava reo fa amboa reo zany izaho manao raraha etoagny io. Eh na ndraiky tsy amboa moa na malany hanigny fô. Eh apoho are tsy milonjy anareo henany eo mitoboha avao. Ino ma raha mampimalomalo anareo ty e? Iareo bakagny tsy manao raraha fa hanjo mora avao izaho zao ty asiatsiahy iareo fa volagny iareo reo fa te hahany anjao. Zay ezaka na tsy magnano raha zegny. Manao raraha ianareo henany. Aza moa tsy nangala rano te tsy zaha. Ary anareo io moa taiza marigny? Zay nandeha nitsangatsangana andro mafana nandeha niseky zahay pasitera. Nitsangatsangagna? Ia. Anareo jiaby mirendra bliana zay raiky fa mandoky ake. Tsy zay na diantsika ty andeha hitsangatsangana zany. Tokony tokony samby hagnano-draha tsika fa tsy fetsifetsy magnanjany. Ary azafady pasitera eh. Hoy izaho izaho manao raraha eh ata iareo fa te ahany njao. Ha! Za tsy mety teny magnanjany. Atsika anie kristiana e! Mba maiza maha kristiana atsika? Zay te kony tsy nenagna zany e, izy fa magnatômbotômbo. Are zany tegna fa tsy maharaka didin'Andriamanitra edy e! Zay le hoe manandra-tegna nareo zany fa tsy manery tegna. Zao izy e, atsika bôka zany arivariva atsika tsy mandreketo atsika fa mandeha tsika. Are zany toe-tsaignareo tegna tsy toe-tsaignan'ny kristiana fa tegna jentilisa. Aiza zao président nareo aiza? Zay roa aty efa nody tagnaty ala tagny. Ino ma tandregna aty ala gnino? Ma, mivavaka zareo miaraka amin'ny namany aby regny. Môsikôsiko akagny. Mivavaka? Izy teo misy mivavaka manokagna magnanjany? Ma, tsy haiko e fa zareo akagny e. Ha, ty zany tegna mila arahagna fepetra mitsy fa ndesigny ivon'ny fiangonagna raha magnantô fa tegna jentilisa mitsy atsika. Tsy andeha hivavaka de antsika ty fa andeha hagnano plaisir. Fampianaragna ze andeha avy ake rehefa avy misakafo atsika. Tokony olo jiaby zany afa mivory ake. Ya pasteur andeha tsovinay zare. Anare fa tsy mipody akagny ke nare. Katekista fa losy nandeha nizaha zare akagny. Ya pasteur e. Zao asa atanare zey. Ah. Aboaka pila jiaby tonga de efa voary hanigny reo. Ya. Aminjay zany izy koa fa tonga ake zare jiaby tonga de efa miaraka mihinagna atsika vita finanà miditra aminjay atsika amle fampianaragna zany. Ya basy za fa ndeha angala kapila lastique. Zay, ndao. Ary anatoa moa fitaiza koa. Ah, za avy nitady an'le lehilahy reny pasitera. Zareo retraretra hitako mandindihy be ary amle vodina voamadilo ary, tsy haiko mihitsy le dia ataon'zareo ary, tena marina a. Ha! Fa baraka tsika ty. Tegna nagnanognano zany zare zany. Ary katekista mba tsy fanao zay natay. Ie, hitako mihitsy izy sady izy avy teo niteny anahako ny hoe angalana rano hono izy fa te hisotro rano be mihitsy. Te hisotro rano? Ie, te hisotro rano hono izy, mangetaheta be. Ary mbala tsy hitan'ny maologno regny? Tsy haiko. Ha! Tokony mipody baka izy koa fa tsy hitan'ologno regny. Rehefa avy eo izy taritiko ary amin'ny vodina voamadilo ary fa dia any izay mifankahita. Fa mety raha ohatra hoe izy izy irery mandeha any an, mety tsy hitany le namany sasany ireo. Ay, ta tarito mihitsy zany izy mba ahita ologno regny. Satria io lera mandeha, atsika zao efa tokony hihinagna, lasa mitsatoka eto atsika mandigny zare. Fampianaragna tokony efa andeha koa avy ake. Ah. Ah, ie ao fa haka an'ity rano ity aho dia taritiko any izy. Zay, ndao malakilaky ianao. Eny Pasitera. Ah, misavasava laolo raha io fa antsika ho androandry amin'ny fasika amoron-drano aketo donko e. Ah, tegna commence fareraka za zany. Ah, naresaka loatra bako fi fijibidahantsika voadimadiry be taroa iny. Ary ndesina manamba mena be brillant rô. Ngiahy tokony tegna karaha olo fa mitapitapy fogna e. Zy tafehy tam tongotronakahy na izy tô mbola misafotra amin'ny bozonakahy ny tapany. Wa antsika tô zalahy tsao azon-jaka am raha magnantofa hum hitako nanenigny zany izy tô i. Ah tsy eo aby ko samy antokon-draha magnanto e. Raha atavy mampanenigny zalahy. Asaka baka mafy matoa tsika nahavita igny. Asa karaha nampian'Andriamanitra antsika tamin'izy igny. Bon, za zalahy ho androandry fasika eto maloha eh. Asa, am firy ma leranareo? Wa, mbola vao 12 ze ô! Midi, deux heures izy akagny masaka volagniko, asika avy makatra akagny mandeha mihinagna, asika avy miseky jiaby makatra agny atsika. Ah! Fa mafana egny enahy zany, tô tsy ampandripandriky ny fatifatin'ny fasikinareo eky, blaza tonga de plonge. Hay, ndana miseky voalohany zany. Za rô bria mbola tsy seky fa za ho androandry fasika eto maloha eh. Hafa izay eh! Ary anah niany totofako fasika io naniako koa ndraiky ho tafandry baka anah io niany. Anah io kony reraka nandiky salegy hoe be nihodiny tamin'ny vody madio io. Ah! Salegy hoe nany ndraiky. Ouh! Milamigny zalahy eh! Milamigny! Efa ndra misy lako dôko rano tô karaha misy raha mandalondalo amongotra anah zany. Zany? Ya, andraso sy rejibiako hely. Haha, izy koa mahazo lako anao tonga dia boite arety avy agny ataontsika eto ingahy. Ato niany baka ko ôtra raiky nafy, andraso edy zay jibiky. Tsy ampy tsy ampy anao ingahy io mijibiky lako zany akagny rô. Ehe, andraso mindiky izy mahazo izy ka avy aiza mijibiky akako za mangala raiky. Tiako izy ko mahazo maventiventy izy tonga dia atsatsika tsika aketo tonga dia efa tsaky. Za, za ko zala nahazo volom-baiavy tao e! Zay zala vaiavy e! Zahavo baka raha mitagna anah to, tô volovolon-draha maintigny to. Ah! Amy toaka anah fô zany volovolom-baiavy iny hitana agnaty rano ao. Eh! Tsy volom-pekinah fo natsoaka i rô. Ary volom-pekinah zany lava ingahy ody postis. Oh zala e! Are zala bientôt mbô misay kely mbô mizaha raha agnaty izy tô iato e! He! Karovy akaboka aloha any rô. Somary rano boaka baka izahavanay. Oh za boka tsy maboaka hira oh, za vampiry mijibiky te fa ela zigny teo nahazo volovolon-draha ndreky. Ah! Anao karaha fa niakatra tanety reo, ndana miseky ingahy hoa, vita ninahy zay avy eo koa avy misaoma rano areo tsika telo. Ooh tsy dirako baka raha magnanjany samy samy antokon-drandrano ao. Ka indesina hoe mavoly iro. Osy le, osy le, tsy afaka motro anah, misy raha manodina avady oh Brian oh oh oh. Oa, ana fontanety ke tsy afaka ro. Oa, zy vao tampoka tokony mbola agnaty rano igny. Tanà i karaha olo hagnano kalalin-dratrimo regny. Oh, misy tanan'olo marigny anie misambotra hongotro ingahy io. Oh zala are zala bientôt maty zala za tô zala tsy mahajao eky eh. Tegna i tagnan'ologno io lava tagnany io. Oh, ino ma raha masina olo io ino? Oa! Anavy atoro! Za tsy andeha aminareo za de sotony. Ha! Oh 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 président oh oh zala zavinare le taizagna anah karaha nisy raha mahentahenta dôko zany ah dôko nahentsahentsiky taizagna anah zany eh. Nandraso nitodiaka agny baka araiky, aroa, telo. Telo edy ratsan-tanan'ologno nandrangotro anah io rô. Oy i i mangirifiry zalahy are mbô ndao hely arô zalahy. Oh oh président oh! Aleo ny kisoa koboa edy vaiavy agnaty rano kaze ao. Nalama ologno zanaka sa vaiavy rô? Izy ka vaiavy fa za za tsy namana rindry mimiko fatifatin'ny koboinare zany. Raha telo tagnana zegny rô araiky aminao aa zegny tsy mahafegny anazy araiky tagny tagnany telo zegny za mamboko azy hefa momba azy ivy allo. Ya dabaka anao mitari-dalagna mandeha mitsofotra agnaty rano voalohany. Aa na tegna marigny linady rô nda ndraiky mandeha rô nao avy eo lina regny regny de miboaka izy avy eo ka mitsangana amboako izy malakilaky. Are niany lendaiky lendaiky fô mô za tsy avy arô. Ah ary aloha na président o, za avy hangala kiraro eto. Anao mitariky lalagna mandeha mitsofotra agnaty rano voalohany. Mo, maso nino rô? Ah, hitanà maso ngeda be agnaty rano rô? Maso ngeda be agnaty rano? Mo, izy io ndraiky rô nipipi io e. Mo, ha! Atsika rô hiala fa mo. Za tsy tonga avy akeo eky e, hum. Za, za zala fa izy e, za fa izy, rengiako. Eh! Ianareo e! Lôfo! Za zay fa lôka igny hoatiko naka fa tsy mivilivily eky. Oh! Lasa famotsara koa ny raha io e! Za, za ko gaga eky e! Na raha, na raha mitazigna anahy karaha fa tsy regniky narary nitazin-dre. Ke karakôry, tsy ipodianantsika rô? Oh! Za ndreky karaha fa mailomelo na izy malandilandy za tsy pôderô. Ke diska za zay. Moy! Tegna vaia, moy! Vaia avy tsara be, za tegna andeha rôdako niany tô. Avia Tory e! Ino raha atahorana re? Ary ko ny tiako e! Hehe, zegny! Ary mila marindrano reo boka anah koa tia za. Zay moa za sa ingahy? Are mba zalahy gango lefaka. Raha hiagnandra agnaty rano iny koa rô io e! Atsika hiala atsika fa agnajima raha atsika andeha hitady misy namantsika regny. Aa are loha tsika e! Oa! Raha mbô dôty lalagna nisesika tegny rô. Ato ato izy iny teo, tô lalagna raiky nandalantsika teo ty. Tô izy tô raiky tô. Oa zala, are ma voatambery tany zany, tô lalagna tsika te tô. Izy tô raiky misy fôlitry tô tsaroako tsary nas voasitôgna izy tô zany agnatô tegny, alôsiko mbakato. Te tsary nidiavina roa e, tavy tamy fasika tarô tsika, amitsika mila mipôdy magnanigny agny lalagna tsika akagny. Aa ary alôha edy atsika ke. Atô lalagna are vao tsy mipôdy. Zahay tsy avy akagny, anà tsy raha ôlo hainay, anà koa mafy mandana amy tany misy zahay arô. Zay magnatôgnatô baka nagnany. Ary biasy baka re mafoaka zany e! Are ko ny tiako e! Ehe ary magnaraha ve fara o. Aa soroandreko fa mafy lomany soroandreo are zala ko mbola doko ke za zala fa iza e vitesse raha mbo nagnanay Ooh! Ndeso raha ho ratsy le raha. Za tsy agny lalagna fa ato ngiahy. Ehe zaho mba akato fogna e. Azavoe le drone-tsika ty tsy andeha mbo fa masaka. Ye ndraso a andeha hijery anazy sady hanandra-tsira sady mety efa masaka mihitsy izy zay. Malakilaky anao e, kofa pare raha volagno fô zay fa zay fa ty hinagna. Ye ao fa haingankaingana. Wa ani, mbola sogno aiza ke ry président ho aby regny? Sô de hazon-draha akagny e. Pa regny tsy azon-draha zany, zare maro mahery andro be i. Za rô tsy mahatoky e, agnaty ela be tô. Zare maro, ya ô, zare ndraiky bôka maro lefaka zare ndraiky atao aby, indrindra brillant maro lefaka zegny e, mahery andro koa. Paoly moa ry anao aiza? Aleo amin'izay aloha ity tonga dia efa sokafiko. Oay! Tô vonona maso be mihitsy. Hum, za aloha andeha hiverina ary fa sao dia hidirana angano eto ka. Ô ry Raissa a! Oa! Nagnino? Efa pare mosy ka! Haingankaingana nareo, nareo telo tonga dia mihazakazaha be aty fa misy zavatra hafahafa be nge ato e! Hafahafa? Malakilaky enao anio e! Nagnino koa e raha fa hihinan-kanigny? Za fa ty hihinagna. Io! Io! Jereo ao anaty vilany ao. Tonga mason'ino? Voamason'ino njao itony anio vao? Ana nandoky voangomason-draha be io. Mba ihagnagna e, fa tsaramaso zaka nandrahoako tao fa tsy nahandro voamason'ndaty ty andra. Ana nandoky io ô. Volagno e, izy koa voangamason-draha tagny natanakato. Je gega raha vao hahandro io. Tsy mba tianareo io le feno velagny ty voamasondraha tsy hay ao ty a. Andramano baka siran'izy io ô. Zegny edy baka. Andramano areo, nareo tsy faly magnandra an'igny. Ana ko nandoko izy teo e. Ana i mahandro raha moa tsy magnandra sira bo. Nde naka io nareo ty pasitera amina raha io fa izaho tsy nahandro raha ho io. Pasitera, pasitera azafady nge. Misy ino? Mba jerevo kely le zavatra ao anaty vilany ao. Tsaramaso natao nandrahoan'i Liana teo a. Nefa maso be indray ny ao, maso be dia be. Ya, maso geda marigny ko zo ao e. Maso? Andraso zavako, sokafo basy vilagny zavako zany. Hum, ataoko ino andeha nokitra raha magnan'io. Ary mbola basy sokafiko. Ao, aiza, aiza maso ake aiza. Oa, karaha tsisy raha, tsaramaso foagna. Io tsy tsaramaso io, anareo magnano maso, he maso ake aiza. Tsaramaso, tsy tsaramaso zany izy teo fa maso. Zay, avy atoboka anareo mijazy maso zany. Malaky anareo jiaby. Ya zay avy e. Izy io, maso zay. Oa, tsaramaso e. Izy ty, ty, karaha misy maso izy ty pasitera e. Ary izy ity mbola tsy masaka mety tsaramaso ty e, mbola voa mikerokero. Eh, mbola tsy masaka matintinigna koa. Amy firy ty kankenanao vao mihinagna? Ino mba raha nataonareo teo ino? Jusque ze kabaka tsy masaka. Alô izy tô vovoriantsika aketo atantsika hevitra ampalaky masaka izy tô. Afa ilagna ny nandokisanareo teo zay na kabaka tsy masaka? Are tegna tsy haiko misy raha ataonareo io eh. Liana mpandoky izy teo. Sady vary kony pastera fa masaka fa kabaka avao tavela ao e. Afa am firy zey am firy ka tsika tiana ny mihinagna? Zay efa tokony hanano fampianaragna mbola tsy ary misakafo. Zao e! Ity zavatra ity ataontsika haingakaingana sady mihirahira tsika amin'ny mahandro fa raha tsy atao an'izany mahay ela ihany. Jehovah ô, deraina Ianao, ankalazana ny anaranao. Izao rehetra izao manaja Anao, fa Rainay ô, mandrakizay. Ino koa va telephone mamantsy izao e? Sms avy any amin'ny ville io ka! Aleo aloha za handeha kely vetivety fa eo nareo. Aza ela. Ie. Oji, inona koa ary ity sms-n'ny katekista ity? Mety nanaiky an'ilay zavatra noteneniko ihany izy. Aleo aloha izy ho arahako any anaty ala any fa any izay mifankahita. Ary ianao io mandeha aiza? Andraso fa le namantsika ireny nandefa sms taminako no dia andeha hanaraka an'zareo any aho fa mila anah hono zareo. Sao dia varivariagna akagny e! Aa, tsika tsy variana izany e! Sady nao fa hihina izahay tsy handigny anareo fa zahay kere e! Ye, isisao vary fotsiny izay dia efa milamina. Ankoatra taraiky agny, niany fa hohaninay jiaby. Aza tia tena be hoa nareo. Hay ianao ny andriana teto? Ah, zaho Zaho nandefa radio taminao teo. Ary anao ela tagny? Mbola nahandro vary izay zay dia za no tonga nahako ny elaela kely. Ya, ny antony nagnatsovako anah io zany, za fa reraka be za niodikodina tagnaty ala tao tato de tsy te hitako zany za vody madiro zany. De aiza moa tany misy raha zany an? Tssy! Hay ve zany no nanatsovanao anah kony? Heveriko fa mba hamaly an'le fangatahako. Anao zao mipiditry fakam-panahy aminah eto, sady za olo efa manambady. Raha manjay ary tsy tokony ianao mitsy teny izany aminakahy. Sady za fa ray aman-dreny agnatin'ny fiangonana akao. Ary tsy tokony ianao teny izagny aminakahy. Mbola saikinao ihany miteny izagny aminakahy. Ka io ny katekista tsy maninona zany e! Sady tsy fantatrao nga ao amin'ny baiboly ao amin'ny tenin'Andriamanitra hoe fa ny fitiavana no lehibe indrindra. Sady tsisy zavatra mahasakana antsika amin'izany hoe resaka vadinao zany. Sady nga vadinao aty. Tsika roa ihany nge ny aty anaty ala aty e! Afaka mifampilamina tsara mifankatia. Miteniteny foana. Alovoka anao ry satana. Fa ny fahitanao anah nga satana? Aa ary tsy satana fa anao mihitsy tegna managna jerin'i satana. Ka tsisy jerin'i satana zany eo. Za olombelona be ty. Za anie tia anao katekista e. Ao ary, ndao tsika somary somary resaka hely tsika. Anao ko petrapetraha eto. Ie. Zao ry zirianaka, zao ry zinianaka, raha zegny tsy azontsika atao. Ary zaho mpanompon'Andriamanitra, ary anao koa tahak'izany. Ke noho izany, Za mbô aloha tsy afaka agneky raha volagninao e! Za ndreky hivavaka ho anao mbô hita vady soamantsara ao agnatin'ny fiangonagnantsika akao fô tsy raha zaho andeha hanambady anao. Shh! Enao koa zany, raha ao am-piangonana zany enao ihany zao no mendrika anah kony. Sady mbola averiko ihany fa fitiavana nge hoa tsy misy an'izany e! Ary mbola averiko koa fa ny fitiavana no lehibe indrindra. Sady resaka anjara zany, na tsy mivavaka ho anah nge ianao za fa mahita anao e. De zao, aza asianao sira resaka lava be hoa hoe mivavaka mafy mpanompon'Andriamanitra zany ianao, za koa ne mba mpanompon'Andriamanitra e! Sa ny fahitanao anah nga tsy mpanompon'Andriamanitra? Andriamanitra o! Mamela ny helony fa tsy fa tsy fantany izay ataony. Alovoka anao ry satana. Eny ary e! Ao ary za mba hipetraka ato aoriananao ato dia afaka miankina aminah kony ianao e! Aa aza manao raha hafahafa eky foana fa za mbola nizaha ologno regny. Enao koa tsy azoko mihitsy. Itoriana fitiavana enao milaza fa mpanompon'Andriamanitra. Enao miteny fa hoe ao aoriananao satana. Za manko lazainao fa satana. Nakao aoriananao ndray ary aho satana mbola za ndray nataonao. An! Resinao ara-bakiteny moa raha zay? Rehefa tsy manaiky amin'ny fitiavako ary ianao an, dia izao, mba misy zavatra anankiray mba angatahako aminao. Araka ny ao amin'ny baiboly izay hoe, izay mangataka hono dia omeny e. Ka za mba mangataka oroka kely indraim-bava aminao fotsiny. An! Hagnodiny saigny mitsy ty vehivavy ty. Ao ary, ata kely fotsiny. Mouah. Zany ahay zao mba izy. Velombelona ery aho sady midoboka be ato am-poko. Fa aza resinao zavatra hafa igny fa noho ny fampangatahagna anao nagnomezako anao zegny fô zaho tsy afaka hamaly décision-nao ary tsy afaka hamaly araka ny sitraponao ihany koa. Oay! Fa iza ity olona ity? Moi, Azovy manao io eh! Ahoana re? Ahoana anao? Azovy manao eh! Ehe, ino ma raha dianareo ato? Andeha hivavaka fa ahoana nga? Hivavaka re mbola manota magnanino fa tan'olo mivavaka zany? Arabaina fa tafiditra am fikambanana ry katekista a! Azovy moa na mahay zaho io? Ary na ary tsy tokony ologno mahay izaho hoe katekista zany. Za mahay na fa na fo tsy mahay za katekista. Za tompon tanagna ty, le mavosôra, sao tsy hainao. Wa, masantoko mitsy ty. Masantoko. Miala aminareo ny Jesosy. Na mila io. Za aloha tonga de efa hitsoaka be fa ianao mikarainkona be eo a. Hitsoaka aiza moa natô. Miala aminareo ny Jesosy. Anao mila an-tanagna anay eo. Ô ry katekista, mitsoaka ianao fa aza mijanona eo. Moa ary neny agnatiny fô. Ary sahy nilefa e! Aiza moa reny tika reny ihany mahita maso lanitra tsara reny ihany ko aiza re tsy mahay mampisaora tsara reny ihany. Vonjeo e! Avy le mafisaora e! Vonjeo e! Tompo ô, vonjeo za fa maty mafisaora za tony. Tika reny ihany hela nanaovana re raha tsy manjary raha kiniana to fa mahita za tsara reny ihany ko. Oa zalahy, hatrany antsika io zay mbo tsara ny navy amin'ny namantsika fô tsika. Aiza lalagna nahazotsika tô atsimo sa avaratra? Antsika tô koa rô mety nahazo kapo hafa very mihitsy fandinihiko antsika ty tegna marigny. Are sao moa mifametra rô zalahy? Andraso kony. Zavely edy. Ndra somary fifify hely manao sao de mbola raha igny fô sao de mbola mafy sôra koa io. O za sakavy ndeha ambanimbany ato. Aza mikifoka anakahy rô, wesh. Aiza moa izy ara tegna marina. Tsy mahavisaora vaiavy io. Eeh tsy asa mangory saoran'i zo a. Ha, sao de bôka le vaiavy nangodagna antsika tany io fa idiran'andro am toaka antsika niany eh. Ambilaza sakafo za vitsiko fa reveko mbô rabirabe atosika ireo re za miambigna azy aminjay vagniko be. Ary isika mbola tsy mitodika eto izy ireo, sotroy jo aho. Katekista, re misy olona chérie a! Za tsy renao zany, za katekista. Re misy olona katekista. Aiza zany, aiza? Reny, telolahy. Ha! Ary ary président zany? Ah! Ery katekista io eh! Ah! Io tsy zareo io. Ah! I chemise lava anazy igny skin io, io io ndraiky balagna anazy igny, izy io. Ah! Haiko fô boka lôhalôhan'izy karaha tabotaboribory. Ha! Tsambo misy lavakandro ka ty raha tô ato fa tsy zare io eh! Andraso, ary vaiavy miaraka aminazy to, nefa izy tsy ninday vadiny avy tagny. Nivadika devoly koa zany katekista? Zy karaha nena be izy dôko zy mifamofamo reo. Ah aleo anarigna izy fa tsy mety raha tany io. Tegna marigny zany ary président magnanatra azy. Ary tsisy gay aminazy io. Ah ah ino ma eo ao? Nisy vehivavy zay nanaraka anay teo nanenjika anay. Mafy tarehy be. Eh mafy sôra zany. Kely soa aiza izy? Tsy hay nefa nanaraka anay avy ao afara avy ao. Zay ara sempotra be mihitsy. Kely baka gaza hono e, are moa avy taiza lah? Ah, zay anie avy niseky tam rano tery de nirindriny raha io koa de atsika tampone eto, aiza moa lalagna mandeha amin'ny namantsika akay? Ehe zay tokoa, tegna fa very e, are tokony atao nenezika io. Oh, jamba mifampitantagna zany atsika, samy very, ary nagnino moa zany teo katekista tsy nivavahana ao Mavosora zany? Efa noroasiko fa izy tsy haiko mibôgno. Mafimafy izy zay agny. Ah nanota baka na zany tao. Ah. Andao tonga de tohitohizantsika ny lalagna ty de zay hiafaragna ty hidonany any e. Ah diska za za zegny tegna matory toandro zegny. Za tolotolomy chérie a. Za tsy ry miasa fa katekista. Ha. Oa. Mankôry koragna zany? Ah eh milamigny zegny niany eh. Mankôry zegny katekista? Zimore i miaraka. I za koa mba gaga mankôry raha zany? Aha. Io vaiavy afa afa mitapitapy io, zay fa tsy miaraka zany. Tapitapy aminao, teneno hoe mitapitapy amin'ny katekista hoe. Ary ina moa takotakoritsika tsy mety alefa nareo ty? Anareo ndao aloha doka fa sao dia hanahiragna zahay i. Anà moramora e! Oh lalagna antsika zany tohizo e! Lazaigny tegna fa mangôtsy tongotronakahy zegny milomay mafy be igny. Anareo malakilaky e! Zay tô mbô reraka. Avy e! Samy samy ataoko raha. Mampisôra, mampisôra. Moin! Agny zalahy e! Agny raha zegny! Lôsogno regny! Moin regny fa tsy hita eky roe! Alô tsy tohizantsika fohy ky lalagna toy, atsika anie tsy maintsy tonga amin'ny tany nipoirantsika fô tsika niany. Ah! Atsika koa fa izy eh zany mety efa akagny zare fatifatindreo igny fa atsika tsy andeha hagnaraka zareo agny eky. Ary izy teny voalagna fa atsika telo tavela. Mekimeky rô nanitarika lalagna io Brian fa anahiragna atsika le raha eh! Eh eh tokony akadiko mbola marary ato tegna fa mitringitringy fô zah ato. Zah tsy babenao. Angataky am Zagnahary mba boaka ambavony antsohihintsika niany tô. Antsika zay hoe hihinana satria o andro efa hariva ke manam-pahinana antsika zany ke lany haniny ke zareo mbola tsy avy mandeha zany antsika miakatra amin'ny ville ahoro entigna jiaby reto. Ary rosmeza moskay izy te karaha tena manare teo ze karaha fa tsy ekeko. Teo nisy ndaty nikaika azy tamin'ny telefona igny nandeha nitsofotra agnaty ala agny reky. Ary ry président reo ko ndeha nangala zomaty mbola tsy ary nimpody e. Ary zregny moa mbola tsy ary nipody zare agnano andeha angala zomaty igny. Ehe. Ary za ndraiky magnontany, atsika moa mbô tafiboaka akato ndraiky? Ino moa raha tsy mahatafiboaka antsika akato? Atsika tafiboaka akato fogna, atsika tsy ary nanota fady. Humm! Avizoako baka aty ala be tô. Atsika tsy maintsy tafiboaka ato fogna ary atsika niany tsy maintsy môdy fogna. Aa! Manjaka herin'ny Tompo. Tsy maintsy tafiboaka avao tika. Tanao zany, lasa ko skay igny. Nandeha nagnanaman'ny président kagny koa. Za alo amindre tegna fa gaga e. Aiza nandeha président igny? Nandeha nangala zomaty nialany teto. Jusque zay andreo fa midimy mbola tsy mipody. Eh angatahagna moa zany zare tsy ho faty fogna ary za moa mivavaka ho andre zany mba ho velogno zany zareo. Fa za aloha tena fa gaga amindreo, rery tam firy nandihanagna zala ze mbola tsy mody, raha ino loatra fô raha tagnaty ala igny, tegna mahagaga za. Anakony aza magnantegna ery ery président regny mbola himpody akeo e fa atsika tô hagnamboatra entagna hody ialagna ake atsika ze le tavela sisa ake are zovy mô havy rô e. Ah rô tompo tanà igny rô andraso baka izy avy asa indra volagna izy igny any. Zah moa somary miala tsiny hikoragna aminareo fa namanareo le tsy hita regny, izy regny nanota fady zareo agnaty ala akagny satria o le raha nivolagniko taminareo tsy tsy voafadinare ke ialako tsigny aminare dôko namandresiko tsy tafôdy tena tena azafady e satria o tena mafy zany le raha natan-jareo agnaty ala akagny satria tena miseho mafy mitsy zareo am'zo aka fa izy ndraiky izy kô za ndraiky mandeha mangala zareo akagny mety mbala tafiboaka zare fa areo tsy haiko na mankôry na andeha agnaraka za reo na mbola hijanogno ake. Aza aza he ndeha hody eh tsy hijanogno ake moa zare koa avy ke zare magnaraka afara fo zare niany ko tsy mahita zay ok. Atsika moa mahatokagna, atsika vitsy be tsy andigny zare feky. Zany edy lehilahy araiky edy. Atsika na vitsy na maro fa tsika hody atsika niany havy agny fô. Ino moa raha ataoranare ino? Atsika tsy maintsy mody, atsika tsy andry regny atsika. Androko ny mahay haligny fogna e. Eh eh, sady tika tegna holy fa izaho tegna fa matahotse e. Ary katekista sy président regny moa mbela maty akagny aby. Anjarandre zany. Zare ne nanota fady zany e. Matoa zare nagnano raha nagnanjany, ty foaty zare. Atsika niaraka niala avy tagny ke atsika ndreky hisarasaraka karaha tô. Ka na aza niambigny zare kem firy aligny? Matoa zare tsy avotry zay fa tsy avy za naty. Hum za ndraiky tsy mety hiambigny zareo aketo eh. Ary zay! Aza mianiagna baka na fa tonga defa alohantsika hody. Ma Jesosy eh! Anao ho avy etoy soamantsara avao iareo tsisy zaka hikontagna iareo. Ary izy olo mipetaka aminakahy zegny manintsy zalahy. Oa! Ary izy io moa vehivavy mitologno anah io rô. Eh eh eh, ke tsy olo mitologno za a! Oa! Oh président ô! Tsy hitanao vehivavy mitologno azy? Ha! Taiza koa moa nahitana vaiavy ireo? Ary i moa raha mamo sa raha nagnino sa re hoa fa tegna ho fatin'ny tihinagna zalahy? Ho fatin'ny tihinagna? Hum za raha fa naza mipetaka aminahy e! Tegna marigny! Ndalo laoka baka re rô, re mifampitologno ndalo dôka akagny ary. Are moa hagnary zaza la olo tsisy namagna are fa ko zala namako aketo e. Namanao magnakory moa zahay? Izahay ndraiky tegna namanao fa io olo migeraka aminao tsy hainay. Lava volo be izy, lohany fogna mazava io tsy efa mavozora io. Oay e! Anao zany lefa chérie fa nako tiako e. Azao azao moa zany ana ana moa tegna misy marigny ana raha zany za za maty zala za e maty. Ary anao boka zambory za fo neketo e za tsy hagnino anah. Eh aiza moa anah ô aiza aiza. Anao basy anah vangoa kôfogno za ve hitanah. Oh, tao moa raha fa efa misy masantokon-drazana na niany mamangokofogno za miaro edy antsika niany. Sa lavangoko te fantsofigny ataoko mapoaka tao lambazina am te fantsofigny. Moi, moi, ana zany re karaha hagnozatra za fa tsy vitan'ny za fa vandragnondragnotro mbola tazany fô. Ke na moa hamaly? Eh, tsy za ndraiky tsy hamaly fa ana karaha magnozatra bôka ke. Ary môramôra hely basenao eh. Alaiko vady anao atsika andeha am tragno fiadagnana akagny. Tavandray za tsy ahita namako regny, azafady miala tsiny. Namana regny ko ny sasany efa akagny e, na ve mbô mahita akagny koa. Aa tsy idirako raha magnanjany. Ary anah niany hivoakovoako kandrôndro e. Oe! Azafady, azafady, raha tegna atahorako zany fiaignana tsy ndraiky Tsy ndraiky vitsôrako vitesse ty niany zalah. Waha moa tsy vitesse andeha e moa nanako ny tratrako fô enah andeha aiza agnaty alanah kony na io e sa tsy hena. Wa tegna tsy ologno zalah e mbola regniny fô raha nikoragna eky tsy ndraiky efa izy zalah. Izy tô za tsy hitanà zany. Oay e! Maty za ô! Tegna tegna fa tsy tazana e! Eh! Zegny koa raiky e! Lôsony koa Paoly igny. Ha zalahy! Atsika roalahy tavela. Ary ry pasitera amin'io aiza tany misy zareo? Ehe, tsy haiko e. Atsika toa tsy very dia rô. Ah, aza tegna tegna very dia atsika io fa himpody akagny ndraiky tsy hitako eky. Agny misy mavosôra igny. Ke atsika niany baka rô tsy maintsy takatra mavosôra fa tsy ela fa fandrika anazy edy andehanantsika tô rô. Ary atsika tegna tsy mety amintsika tegna hisaratsaraka fa tsy maintsy lalagna atsika niany iarahantsika fô. I i Ino mampijanogno anah rô? Hitanao lambam-bay avy miantoko amin'ny mokonazy io rô? Oui, tegna marigny e! Oui. Ary tsy io lamban'i Mafisora igny io? Io raiky izy kinto izy tagnaty rano io izy. Antsika toko rô tegna fa tafilatsaka amin'ny fandrika anazy e! Akory hipariaka antsika sa mbola dia raiky hilefa rô? Ehe, antsika tegna dia raiky fa za tsy mahatôkagna e! Ary antsika roa agnariky tanety igny de agny antsika mahay ze tany ombantsika koa e. Ya, tegna marigny e. Ato arô mety misy réseau arô. Oay e, anao magnarafo aroa e. Ya. Ary Franco karaha manaiky loatra. Anah karaha fa nijanona koa rô. Mi, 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 misy ingahy fohifohy kiho koa aloha rô. Asa zovy ingahy io. Eh zalahy eh, ifoaty foko niany eh. Ah, asika rô hivavaka hely e. Tompo ô, ino ma ty? Ataovy tsara bôka vavaka nahavita magnano zegny rô. Ah, ah, efa tsy tava intsony fa ingahy efa miha marikitry antsika fô rô. Tompo ô, azavao lalagna anay. Asivo jiro lalagna anay Tompo ô. Azao, azao, azao moa azafady e. Rahalahy ah, aiza malalaka mandeha aminareo fa tegna ambory ato eh. Lafiky vitinao e. Oy, oy e. Wah, raha vita aiza moa re tô zalahy? Aiza moa namanareo sasany nigodan'ny raha io? Ih, ah, afaraka agny zareo fa mbola misy lambany mampisoarana tampony amin'ny vodimokona zay tarô. Mbola nagnidry zay avy afara tao izay. Wah, ke ke tsy hitanareo zany tany nimboanjareo akagny? Eh, anao magnaraha lala-potaka igny fogna fa fanao jiaby zay de anao fa alao-doka akagny. Zahay boka tery maloha ve nampody. Sady iny raha fa nivolaniko tamin'ny lehibenareo aloha reo hidriky tatao e. Za fa nenagna mamoafady agnaty ala akagny e. Are mbola nagnanio fô. Izy zay are voay. Ripoka takitra toaka. Tsy nahoaniko koragna pasitera fa te fagnanognano fahatany foko zay ta. Ke ke zay ma tsy aterinao rahalahy fa tegna mampanahiragna koa ny raha atao iato e. Kilaoty-anahy fa legny tsy nitsaka rano. Ya, afaka agnatitra ery ndraiky baka za fa fa le namanareo tavela avy afara zany mila andeha lentsika malôha avy aminjay re tafobaka akato. Oa! Ino moa to legnilegny kilaoty be to Franco? Antsika avy takara tsara nitsaka rano anandry karaha fa legny kilaoty rô. Avotroa aigna tena môramôra rô. Ah, isaorako Zagnahary edy tegna tsy voapako ny raha magnan'igny. Ke izay rô teriterinao rahalahy malôha fa koa misy sorte manjary sikinigny aminah akagny ampindramina kilaoty hely malôha za fa koa regniny pasitera anay raha magnantô moa mahamegnamenatra e. Ary famoanahy zay akagny koa afa baraka edy za koa hitany magnantô kilaoty anahy. Ya, zandriko anie afaka hagnatitra ireo e, fa antsika ho za mbola ndeha angala namana iray tavela agny avy faraka agny, avy aminjay reo aterigny jusque agny amin'ny lalagna zay imboanareo. Anà tsy hamono zahay o! Aha! Zahay mbola hatero e! Avy eo nampody eto. Bon, izy koa magnanjany basy, aminakahy akato misy fandemon'i Mavosora ameko anareo, areo mandeha akagny amin'ny président-nareo akagny. Eh eh, ya, andesa tô e! Tô agny misy katakata tô mahitso masaka. Tandremo izy tô hoaninareo fa tô tsy manjary hoanigny, tô fanafody miaro anareo mandeha jusque amin'ny namanareo akagny. Fa za mbola nijaha namanareo sasany tavela zany. Ke izy tô zany vimbinigny magnantô fô katakata maitso masaka tô? Ya, i tsy manjary hoanigny zaho, tandremo. Eh, tô rô, le raha rasintsika rô lafitriny araiky tô igny firy amina fito aminao igny? Fito aminahy tô. Ya, fito tô. Ya, ya, misaotra rahalahy. Asa, mbô aiza eky tany ahitagna namanjare sasany regny niany. Andraso za isika dia le ambodiny mangidy aketo agny zavako tany misy izy regny. Mangitra katakata zegny e. Ah, mamy. Ah, zalahy, mamy katakata toy. Toy zao re tsy manjary hohanigny. Hidy anazy fô to. Nihohaninao ma raha igny rô? Ehe, nohaniko rô e. Za raha te hihina. Atsika kôrô tsara hihinagna anatsagny e. Malemy baka manafinao ato hohaniko e. Anareo ampitsandro antsika koa anareo fa nivolagniny rahalahy tegny tsy manjary hohanigny nihohaninao ah. Ary anareo vantinina akeo e. Raha mamy be zegny, hidy anazy fô kony rô zegny e. Avy izy tô mbola megny azoko avy an-tanàgna agny. Izy tô katakata anahy e. Volagniny avy. Ah. Ah ah, andraso andramako edy araiky ity. Ah, mamy marigny raha ty. Oh, afa nivolaniko taminà ty. Ingahy igny gango tsy nafoaka. Aleo antsika rô, sady homagna antsika mandeha. Oh, ah, ingahy igny zalahy hidy fô zay to hamonoagna namana. Moa, na za tsaiky boia ô, za vinady bengy rô mitsangagna. Ah, ay bengy, ah, mba bengy raha magnan'io tsy ôlo fô io magnano raharaha sarisary bengy magnan'io rô. Ary tegna nitsanga mahitsy eh, karaha ôlo bengy. Oa zalahy, antsika tô niany rô tsy, tô tsy efa setoan'ny raha hafa koa raha magnantô rô. Eh, i foaty eh, tegna tegna indirigny ko zalahy bengy io eh. Oh, nareo midira raikiraiky eh, antsika hiady. Ha, hiady eky. Ah, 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 ataovy serema, hiady. Ia, hiady anareo ko masaky za avy atô raiky aminareo. Midika raikiraiky. Oazy moa bengy hely aminah zay misy briquet reo eh, izy maty ndraiky ataontsika. Bon zao izy eh, anay za magnano voatomboky ny apodiny io fa marangitry, fa koa izy avy ratsy tonga defa tolômy fô izy tonga de hatreo ambany defa tonga de roako volovolonazy io. Za ko zala fa pare oe, nareo kara tsy ampy magnantogno sa za mila magnantogno areo arô a? Idy raha tsy tiako eh, bengy hely magnanigny horohoro za eh, avy atô anao avy atô. Kôfy ny famonoako tompoko. To. Oa oa ary tsy ary tsy voatery ny bengy igny aty. Boboy mafy kikero sôfiny ngiahy kikero. Avôty fa tegna voatsindry mafy ato eh. Oh! Tsy azoko reo sôfina eh. Kikero sôfinazy laolo. Tsy azo volagniko. Ah milaza avy milaza avy to de kikero kôhinazy. Akory tsisy nilefa igny. Ah! Mafy rô bengy igny e! Tsy magnano ino le fividigna bazary. Oa! Ino ma na nampilefa azy igny teo rô? Nikikeriko ho nazy zay nipoaka bay fô zay. Oa! Raha misy voanjo agnaty paosinà igny rô? Voa voanjo anaty paosiko aiza? Rasoa zava eto. Ah! Kay tain'i bengy reto raha ty fa tsy voanjo zany e! Aoa! Taim-bengy? Raha azoko tsara zegny nikikerina nofo loatra bôka hohin'i bengy igny de nangery amizay azy tagnaty paosinà jiaby. Ah! Zany rô ajanona any fa. Ah! Misy ino koa? Niova mafy sôra rô bengy igny e! Mafy lomay nazy avy agny igny, atsika rô izy koa e! Zay e, tonga an-tanàgna antsika tô nefa zany ôlo regny zany jusque zay mbola tsy hita. Manakory atantsika ologno regny. Ehe, foko mahita hevitra e, anaovagna excuse am ray aman-drenin-dry. Ehe, zany rô tsy hebaka tande hagnano excuse amizany e, adalagna koa nindreo e, ino moa raha nahatonga zare nagnano nanota fady tagny, ologno te Tagny atsika ze to tsy nanota vady zare ko nagnaraka raha nikoragnitsika ze zare tsy nagnanjany niaraka nody tamintsika nindre mbô miaro adalagna. Sady ninjare igny figiahan-toaka fô tagny eh za tsy nagnara nagnan'io. Ary enà boka namandre tagny ary enà koa tsy nalaky niala tagny enà mbô naty tagny. Nisaoragna Zagnahary ndraiky eh. Hum iareo roe vavy mintsy ty tagny iareo roe eo. Oh, ok eky zegny eh. Fa zahay koa volagnina Hum, hanao azy hiankenano ny fitealy ao ie. Ah, zay efa tsy fotoagnan'ny fiadivagna zany e, tsika tô efa vintanagna eto. Marigny ninahy zany. Atsika zay zany raha tokony atantsika mivavaka ho an'ny fagnahin-dre mba tsy ho very. Raha sanatria zany maty regny tsy hay ny hiafaragnandre. Ka atsika eto moa zany mivavaka ho an'ireo, mivavaka ho an'ny fanahin-dre zany mba ho voavonjy. Fa ataontsika tsara filaza amin'ny ray aman-drenin-dre zany raha miseho zao.